Magnatiny mbola tsara tompoko lasy tompoko vavy tonga sondraitsika mianakavy agnatin'ny fandaragna alalino vokariny sampagna fampahalalam-baovao ny Kolo TV FM. Ny tontolon'ny vokatra vanily eto Madagasikara sy ny fandraharahana ity vokatra ity no entina aminao atao agnatin'ny fandaharana. Inona avy ny olana ianan'ny tany sampamokatra mialoha mandritra ary ao anatin'ny fotoana ny fitazana vanily eto Madagasikara. Aiza ho aiza ny toerana misy an'i Madagasikara amin'izay vokatra vanily izay. Inona no anjara andraikitry ny ministera amin'ny fiarovana ny kalitaon'ny vokatra. Rafitra maromaro mifandray ahafahana manatsara io sehatra io ary mila finiavana sy fahavonona izany indrindra eo amin'ny tantsaha mpamokatra. Eo ihany koa ny avy amin'ny mpitondra ahafahana mametraka paikady maharitra itondra fampandrosoana ho an'izay vokatra vanily eto Madagasikara izay. Manasanao ary anjo ny fandaharana hatramin'ny farany. Isany vokatra mampalaza ny Madagasikara ny vokatra vanily. Sambava no faritra mpamokatra vanily be indrindra raha ho an'i Madagasikara manokana. Sambava izay eo anelanelan'ny Voemara sy Antalaha. Ankoatra ny Sambava, toerana maro ihany koa no ahitana vokatra vanily eto Madagasikara. Maro ireo tantsampamokatra no manao asa fivelomana amin'ny fambolena vanily, indrindra fa ireo mpanagom-bokatra. Raha ho an'ireo mpamokatra eto amintsika, iavahan'ny vokatra vanily avy eto amintsika ny tsy fampiasana ireo tantsany zezika simika. Zahay mpambolena vanily dia tsy ampiasa produit chimique. Ary tsy ampiasa feky fa ilay volom-paharazana fô izy teny atao igny ny mahomby satria izagny nataon'ny dabilanay ndraiky babanay reninay teto taloha mbola izy fa teny araha. Raha ny Antotanisa Voaray, tany manodidina ny 3 hektara manirina ny Madagasikara no voavoly vanily izay mitsinjara ho an'ny faritra maromaro toy ny any amin'ny faritra Sava, manodidina ny 594 hektara ny ivelarantany no ahitana voly vanily. Raha toka 509 hektara zany ho an'ny faritra Diana, raha ho an'ny faritany Tomasina indray kosa 803 hektara ny ivelarantany no ahitana fambolena vanily izay, raha 200 hektara kosa ho an'ny faritra hafa. Sahirana ireo mponina amin'ny faritra maro misy azy ireny amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Olana mianga avy amin'ny mpitondra trany amin'ny vahoaka eny fotony. Ankoatra izay, niteraka olana teo anivon'ny fiarahamonina teto Madagasikara ihany koa ny fiakarany vidin'ny vanily teo amin'ny tsena iraisam-pirenena noho ny elatra vanily izay mbola tsy matoy eny amin'ny fotony izay niteraka fitsaram-bahoaka tena amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Malahelo ny vahoaka amin'ny vokatra ataonjareo kaborara ary indrindrandrindra koa maro manambola tonga aminay atao mandraho magnasigona madinika mangatry lavany ka malahelo zay ka ampakarigny aminao ka raha mba ihidiny fotony nareo mba ampany zany filamina zaka mijaly vahoaka ny moriky malimbitany indrindra fokotany apasy. Fa ankoatra izay, mbola mametraka ny aiahiny amin'ny fitsarany ihany koa ny mponina manoloana ny mpangalatra vanily izay ambarany fa mahazo fahafahana rehefa mandalo fitsarana. Iola reto atolotra ny avatoe le olo magnano zavatra tsy ara-dalàgna mba isamborigny izy ary tsaraigna tsara be ny fomba ataony. Voa mafy loatra zahay aketo zay mpamboly indrindra fô zay olo maviny ary zay olo maviny tsy afaka mandray akany karan'izay manainga zay le olo fa itorina vaty samborina ary atao sazina. Mamboly lavanie mamboly vola mamboly lavanie mamboly lavanie mamboly vola mamboly lavanie. Telo taona aorian'ny fambolena azy vao manomboka mamokatra ny vanily iray. Mila fikarakarana ny vanily sy volana aorian'ny fotoana izay amakina ny felany no vokatra izy. Vanille zany mamaky fleur androany de 9 mois izy, après 9 mois izy matoy. Ka zay zany le problème hoe
ny vanille grappe raiky ohatra nyty zany tsy miaraka vakigny folerandroany izy rehetrarehetra fa misy vakigny niany, misy ambadika marais, misy amvolagna ambony ka zay mahatonga izy tsy miaraka mato. Raha mahita zao tsika amty misy efa vaky zao ty zany ny vakigny tamin'ny volagna septembre zao ty. De ity ndraiky nefa mbola tsy matoy nefa grappe raiky izy. Ty zany ny vakigny tamin'ny volagna janvier ka raha hiandry an'ity matoy zay vao tango an'ity grappe raiky ty sarotro fa lasa simba daholo reto. Le fa hita masaka reto lasa simba daholo. Ka ny ologno ny tegna marigny zany ny ologno mpamboly vanille de amin'ny volagna may de fa misy mato tsy araikiaraiky karaha andreto izy. Tokony efa misy kirakiraigny miandalagna zany satria ty navelaketo ty simba fogna fa tsy mety hatomy hoatran'izao zany izy. Antony iraina ampiana ny kalitao ny firongatra ny tsy fandriam-pahalemana. Miandrandra fiarovana araka izany ireo tantsamy ny fiambinan'ny vokatra mialoha ny fisokavana ny fotoam-piotazana mba hisiany ny vokatra manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Tena mijaly be mihitsy nizay tantsaha satria rehefa roa volana farany fetiny taom-baovao dia efa mandry agnaty ala daholo ny tantsaha satria efa mirongitra zay tsizy ny mpangalatra ny lavanille zay tsy matoy. Ka ny zavatra azoko lazaigna eto dia miangavy ny fitondram-panjakana isam-baratongany mba tegna hiaro anay tantsaha fa tegna mampangely firenena mampalahelo anay ny tsy fisiana kalitao tsara ny lavanille nefa zay efa misasatra tsara miambiny mba hahatsara ny kalitao. Ka ny fagnirianay dia ny fiaraha-miasa amin'ireo ny plateforme antoeragna nefa na zany tsy zany betsaka ny tratra nefa ohatra ny tsy hitanay ny tegna marigna tsy hainay avy amin'ny plateforme ave samy gendarme ave samy amin'ny tribunal fa zay tantsaha tegna malahelo ny vokatra anay satria mahazavatra mafaly efa tegna maro dia maro ny olo miezaka amin'ny fambolena lavanille amin'ny commune Ambohibe. Miasa mafy araka izany ireo mpamboly mba ahazoana antoka ny famokarana vanille. Manomboka amin'ny fahavakisany felan'ny vanille no miambina izy ireo. Manodidina ny roa tapitrisa ariary isan-dola ny karama amin'ny fiambenana izay maharitra hatramin'ny 5 na 9 bolana eo. Kofa vaky zegny le folera fa atoa zegny zahay mandry midoka samy mamonja poste tanany tsiraikiraiky. Firlany re miambigny dia ahoana ny 3 lahy zay miamby. Lahy sambisana basy ananjy. Ino zao ny anareo basanareo? Basanay zegny na zegny flèche miaraka amin'ny bourgine. Tamin'ny janvier o katra mois de juin mbola miamby. Tamin'izao zay mbola miamby. Afy ary maro raha areta. Magnora gn'andro aky foa. Ako misy olo tafity de misy safolia isan'ny tsiraikiraiky de tsofy. Velogno safolia io de fa magnatony evaka. Isan'ny vokatra miparitaka eran-tany ny lavanille avy eto Madagasikara. Voalohany amin'ny fambolena sy amin'ny fanondranana vanille maneran-tany isika malagasy nandritra ny taona maro izay. Mitana ny larina voalohany amin'ny vokatra fanondrana izay mampidi-bola vahiny ho an'i Madagasikara ny vanille. Raha ho an'ny taona 17 sy 20, vola mitentina 17 tapitrisa dolara amerikanina no nampidiriny ny fanondranana vanille ho an'i Madagasikara. Raha toka niakatra hatramin'ny 5 sy 7 tapitrisa dolara amerikanina izany ny taona 20 sy 20. Ankoatra izay, isan'ny manampy ny tantsamy ny fiarovana ny vokatra vanille, indrindra mba hananana kalitao lavorary ihany koa ny anivon'ny plateforme de conservation vanille. Izy ireo izay misana makasika ny lefan-javatra maro samihafa, toy ny fandraisana anjara amin'ny fifandraisana eo amin'ny fanjakana sy ny tantsam-pamokatra. Manampy amin'ny fifehezana ny kalitao ihany koa izy ireo mba hatonga famokarana ho tsara sy hanaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Manangana tetikady mba hampivelarana ny sehatra ny vanille. Voalohany magnenta
ny vahoaka amboly magnome courage vahoaka mba tsy janona amboly satria anisana valeur volamena maitso zany nilazagna anazy aty zany valeur be le izy ary mahavelogna le izy raha ohatra ka ezahany tantsaha ary mampafantatra an'izay zavatra zay tantsaha zany zay asanay plateforme koa zany raha ohatra ka misy problème ny tantsaha zahay zany no ray aman-dreny hitaraigna ny tantsaha au cas où misy olagna aminazy ohatra maka formateur zay ampiofagnany anareo tantsaha ampiofagnana nareo tantsaha reo manomboka amin'ny fikarakaragna an'le vanille eo ampitorany mandraka le lavania voasangotra agny amin'ny préparation koa zany former koa le tantsaha zay zany tegna asanay tantsaha plateforme zany de faharoa magnaraka an'izay zany raha misy problème zany makasika fagnentanagna anareo tantsaha mba hiamby de mba agnisany asanay koa zany zany hoe zany zay zany raha ohatra misy problème le tantsaha zay zany mitondra taraigna anareo tantsaha am'le comité na tsangana zany magnerany district ohatra ka isaky fokontany zany efa misy KMMD na comité manoagna ny dinam-barotra zahay zany mitondra itahitan'le tantsaha amin'ny taraigna hoe ato misy problème ohatra an'izao ampiaro le dina ankilany miara-miasa akaiky ny eo anivon'ny plateforme de vanille sy ny KMD na ny komity ny dinam-paritra mba hahafahana mampiena ny halatra vanille indrindra fa ny fitazana mialohan'ny fotoana misy moa zany ny dina ifampifehezana agnatin'ny ity faritra indrindra agnatin'ny faritra Analanjirofo na agnatin'ny district ny Favateny de ny dina moa zany mampiatra ny mpampiatra le dina fa misy koa zany fiarah-miasa na hoe fiarah-mitantana amin'ny fampiarana dina eo agnivon'ny fitondram-panjakana ke agnatin'izay moa zany de misy sakana lehibe tsy mety mahatombagna na hoe tsy mety mahatanteraka ny fampiarana ny dina miankina avy amin'jareo avy amin'ny fitondram-panjakana ohatra zao raha vao misy ny ologna voan'ny dina ohatra zany hoe trakatra nangatry la vanille le ologna ohatra zay dia ampiarana le dina le ologna voan'le dina de agnatin'le voan'le dina am'izay zany de misy ny atao hoe perquisition misy ny réquisition de agnatin'izay moa zany dia rehefa tonga le 10 jours amiagnan'le voan'ny dina de tapitra igny de mandeha aty amin'ny préfecture zany izy na amin'ny chef district zay le taratasy le olo voan'le dina tonga amin'ny chef district nefa le taratasy le chef district miteny hoe fa tsy anjaranay na tsy andraikitra anay le fampiarana le dina nefa agnatin'le dina hoe chef district any no afaka magnara-maso miaraka amin'ireo force na ohatra hoe ny police gendarme miaraka manateraka le voan'ny dina ilaina ny fiara-miasa eo amin'ny tantsaha sy ny mpitondra mba hahafahana mahazo vokatra tsara eo amin'ny galigao ny zavatra tokony fantatra tantsaha rehetrarehetra zany ary mba hifampidinihagna miaraka amin'ireo mpitantagna mikasiky ny vanille zany ohatra ny plateforme na président plateforme ny président fokotany de mba hoe raha vao misy masaka tsy aloaloha ohatra an'ity zany ny alandavany de mba magnano déclaration sur l'honneur amin'ny fokotany hoe hiafahagna mitango an'reto masaka tsy aloaloha reto amin'ny fokotany de mandalo amin'ny plateforme de mba certifié zay zavatra zay ary azo amarinigny le alandavany de mahegny zegny le isan'ny mpangalatra ary tsy maty agnalan-draha agny le vokatra ny tantsaha fa raha avela daty araiky isokafan'izy rehetrarehetra ka zay hita amin'ny tagna lavany aloalohan'ny fotoagna zany de isamborigny tsy asigna fagnadihadiana tsony ny fagnamarinan'zigny hoe mpamboly marigny le olo sa mpangalatra de voamafy fogna ny mpamboly lavanille zany ny gendarmerie dia manana dedigoavana ihany koa eo amin'ny fitandrona ny filaminana indrindra fa ny fiarovany tantsaha amin'ny halatra vanille izay sy ny fampiakarana ny raharaha makasiky ny fahatratrarana halatra vanille eo anivon'ny fitsarana misambotra mpanao ratsy manangana miborofo ary manao ny fanotorana sy ny fitanana mitsoratra ary avy eo mitondra ny raharaha eo anivon'ny fitsarana hatreo zany no asan'ny officier de police judiciaire izay zany makasika ny répression na ny fanenjena manana andraikitra goavana koa nefa izahay dia ny prévention izany hoe fisorohana ny tsy trangano fampian-dalàna halatra vanille moa no resaka eto dia maro ny ezaka efa nataonay tato anatin'ny faritra nanomboka hatramin'ny volana janoary 2024
toy ny fanaovana tournée manenika ny commune sy ny fotany rehetra atao anatin'ny district. Tamin'izay no nanetanana ireo vahoaka mba hametraka ny atao hoe andro masokokon'olona na ihany koa ny fiarovan-tena isan-tanàna. Raha misy ny tranga fatratrarana vanila halatra na ihany koa fiotazana mialohan'ny fotoana, manana andraikitra lehibe ihany koa ny eo anivon'ny district amin'ny maso ny tena mpanjakana azy ny fotony. Misy ny volana vanille na hoe récolte avant date de campagne, dia ireo olona ireo comité ireo no miara manatrika ny famotehana ilay vanille na zany any amin'ny polisy na any amin'ny gendarme. Dia hoe tsara mare netana izy atao ireo comité ireo lefitra ny district zay zareo fiscalité dia ny police gendarme dia misy hoe président ny vanille district olona io koa dia zareo amin'ny agriculture mamarana anazy. Ireo olona ireo zany atao hoe comité ny plateforme ny vanille au niveau district. Dia tsy maintsy mifanotrana foana rehefa misy ny tratra dia miara mamotika dia miara misoni ny PV hoe zao kilo izy ity rehefa natao ny fandanjana dia miarana niarana anatrimaso ny fanimana dia miara misoniany amin'ny farany. Tanjona ny fikajena ny kalitony la vanille izay ahitana tahana vanilina mihoatra na mira amin'ny iray faingoenina ao anatin'ny tampiontazana ity. Isan'ny toy zava-misy manaitra ny rehetra ihany koa ankilany mahakasika ny zava-miseho amin'ny la vanille eto Madagasikara. Rehefa miakatra ny vidibokatra dia mihena ny kalitao, ny fitombony tsy fandriam-pahalemana, ny fiotazana loloatra, ny tsy fampian'ny fanaramaso ary ny famotsim-bola no isan'ny antony mahatonga izany raha ny fanazavana eo anivon'ny ministera ny fambolena. Fa ankoatra ny vanille fahita matetika, manomboka mamboly ny vanille lehibe na ny vanille géant ihany koa ireo tantsaha ankehitriny. Ny vanille lehibe izay manana ny fiavahany tanteraka. La vanille be zao lazana to. Izy zao tsy dia mbola maro amintsika to fa raha karazana échantillon foana. Fiavaka hely ananjy odeur maloha masiaka be zay odeurny. Mahery be zay odeurny la vanille géant par rapport ny sasany. Zay ny gogno reo hoe le taux de vanilline agnatiny ny tsy dia maro par rapport ny la vanille karaha lasa nofotro zegny ny kabitsara. Fa teboka iray lehibe ahafahana manatsara ny vokatra ny fandriam-pahalemana. Misy ireo tanora mpanaraha sady mpikirikira ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao mitady ny fomba entana nampiana ireo tantsaha amin'ny famokarana fitaovana. Misy moa vahaolana ny eritreretiko hoe tokony manampy le tantsaha amin'ny resaka hoe fiambenana vanille. Le izy eo le izy fitadiavako vola fa le izy tena votoaton'le izy dia fanampiana ny olona mba hanana fandriam-pahalemana satria raha ohatra ka voary ny tantsaha mihena nisan'olona maty dia mitombo ny kalitaony vanille satria mandeha pila moa le izy dia anaty ala le izy dia raha ohatra ka misy zavatra mandalo anaty ala any dia alainy sary dia alefany par mail na alefany mailaka amin'le tompony na any amin'ny fobiany raha ohatra ka misy fifanarahana ohatran'izay zany amin'le mpanjifa satria le mpanjifa mety tsy mahay resaka internet fa mety misy zanany mahay na mety hiteny izy hoe aleo alefany amin'ireo fobe le sary ka raha ohatra ka mahazo message dia miantso hoe nahazo message ato ka saika antany hoe inona le zavatra hitany ao satria le tompony zany mahazo SMS alefany ty zavatra ty le SMS dia alefany koa zany le sary dia ohatran'izay zany fandehany dia azo anontanina zany hoe firy ny charge pile tsisa tavela ao dia firy ny hoe afaka mandefa sary ve anao dia mangataka sary amin'le izy na dia hoe tsy mahadetekte zavatra re izy fa mandefa SMS anao zay efa mbara ato amin'ny tranony eto daholo ny fomba fampiasana an'le izy. Tsy maintsy atao ny fiotazana mialoha ireo vanille izay efa matoa eny amin'ny fotony mba hisoroana ny fahavakisany vanille. Raha vaky mantsy ny vanille tsy afaka amidy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tsy sangorigny zany rito matoy rito tsy alagna mialoha lasa vaky karaha an'ity daholo izy rehetrarehetra. Zany hoe manjary vola izy na vaky fa tsy mitovy prix amin'le tegna tsy vaky. Zay zany le problème tsy lasa mitango mialoha zany le tompony. Zany hoe ny tegna marigny maloha ny olo mpamboly raha vanille rehetrarehetra dia amin'ny volagna may zany tokony efa misy vakivaky ohatran'reto alagna tsikelikely. Raha tsy hoe handrasana vaky ray manontolo izy rehetrarehetra. Satria le fotoagna famakiagna araka ny teneniko te igny tsy mitovy.
misy vakigny volagna septembre, octobre jusqu'à janvier mamaky fo. Agnatin'ny grappe araiky ty ara misy vakigny septembre, misy vakigny janvier. Ka tsy miaraka matory igny fa 9 mois zay tompoko diriny vanille vakigny fleur androany 9 mois izy matory. Manana anjara toerana lehibe araka izany ny vanille avy eto Madagasikara, ka ilaina ny fanamafisany sy ny fanentanany ny vahoaka eny fotony amin'ny fiarovana ny vokatra, indrindra fa ny tsy ho tazana mialohan'ny fotoana. Ny fanentanana ny olona mba tsy hioty na tsy tsongo an'le vanille alohan'ny fotoana, io moa zany miverina amin'le resaka teo foana hoe misy antony mahatonga ny olona hoe maka an'le manao fihotazana vanille alohan'ny fotoana. Eo ny resaka insécurité, eo koa ny resaka arabola satria matoa ny olona zany mitsonga dia hamaritra izy ary io misy problème koa io satria matoa le olona mivarotra dia misy ny mpividy. Ny olona mitsongo alohan'ny fotoana dia misy ny mpividy alohan'ny fotoana satria ny zavatra tsongona hoe tsy hoe ampriminy ao fa ho amidiny ny zavatra iny dia tokony mba jeren'ny fanjakana akaiky ihany zany le hoe iza le dahalo ambony latabatra, mividy alohan'ny fotoana, mamoaka vola alohan'ny fotoana, fa tokony hoe aramaso heky zay zavatra zay dia io zany raha ohatra ka voafehy zay dia voafehy koa ny resaka hoe insécurité aty amin'ny tontolo ambanivohitra dia tokony ilamina io zavatra io satria afaka manao asa hafa le olona dia tsy voatery le olona rehefa avy eo hitsongo alohan'ny fotoana, hivarotra alohan'ny fotoana satria misy lalam-bola hafa izy hamelomany ny fianakaviany. Eo amin'ny 500 taona isan-taona ny vokatra vanille manerana izao tontolo izao. Madagasikara sy Indonésie no firenena tena mpamokatra vanille betsaka indrindra maneran-tany. I États-Unis, Allemagne ary la Frantsa kosa no firenena mpanafatra be indrindra ny vokatra vanille satria ny 800 ny fanafarana dia avy amin'izy ireo avokoa. Miandrara tamberim-bidy ihany koa ireo faritra mpamokatra mba hanatsarana sosialim-bahoaka eny fotony amin'ny faritra mpamokatra vanille ireo. Vanille dia io zany mampalaza Madagasikara. Izy no voalohany mampiditry vola vahiny indrindra eto Madagasikara fa ny zavatra kely zany mampalahelo le olona zany amin'ny olona tsirairay zany. Misy fiantraikany le vidin'ny lavania izay araka teneniko teo $700 ny kilo any ivelany, fa amin'ny fampandrosoana le faritra zany dia misy doka nataon'ny ministry ny vola taminay tany hoe misy le citoyenneté ataonareo amin'ny resaka hetra amin'ity faritra ity. Tsara zay zavatra zay, tsara le dokafana, fa le mampalahelo kely zay amin'le faritra sy ny olona amin'ny faritra zany le tsy misy zany fiantraikany amin'ny lafiny sosialy zany. Le vola miditry be $750 millions zay tenenin'ny banque centrale koa hoe 1000 milliards le vola mitobaka any amin'le faritra, fa ny tadiavin'le olona zany mba misy fiantraikany amin'ny fampandrosoana ny faritra tahaka amin'ny lalana. Zay mahatonga anoany le olona zany tsy mbola mahita tsara amin'ny fiantraikany amin'ny lafiny sosialy le fidiran'le vola vahiny zay. Manana andraikitra goavana amin'ny vokatra vanille ny ao anivon'ny ministera ny fambolena. Izy ireo izay misahana manokana ny fanatsarana ny kalitaon'ny vokatra. Misy ihany koa ireo fampifarana izay atao amin'ireo teknisianina manerana ny faritra. En tant que directeur d'appui à la production végétale, dia manana andraikitra lehibe zahay eo amin'ny fanatsarana ny tontolon'ny filière vanille. Dia noho izany manana politika ministère izay arahana amin'ny ministère hafa namana. Dia ny ataonay amin'izay dia ny hanao harmonisation ny action rehetrarehetra izay miantoka tanteraka ny fiarovana ny vanille mandritra ny taom-pamokarana iray manontolo zany. Dia ny ho an'ny ministère manokana dia misy ny formation aloha voalohany izay ataon'ny teknisiana atao ministère, formation mikasika ny suivi
phénologique zay omena an'ireo technicienne au niveau any direction régionale de l'agriculture, de l'élevage et de la pêche. Dia eo koa ny membre CRV zany hoe ny comité régional ny vania dia ny autre acteur zany zay afaka misitraka ny formation io dia amin'izay zareo manana traikefa amin'ny famantarana ny date d'ouverture de la campagne dia ao aorian'izay zareo mandefa aty amin'ny ministère sy anjarandreo ministère ao anatin'ny comité de pilotage ny filière io no manome mamoaka officiel ny tena datiny izay proposendreo équipe sur terrain ireo. Nisokatra tamin'ny volana jolay ny tao-piotazana manerina ny Madagasikara mandridana ny rehetsa ariary amin'izao fisokafany tao-piotazana vanila any amin'ny faritra Sava izao no ividianana ireo mpanango-bokatra sy mpanelanelan ny vidiny 1 kilao amin'ny lavanila maitso raha nahatratra amin'ny 5 alina sy rehetsa izany tamin'ny tao-piotazana farany teo. Mihevitra ireo tantsaha-mpamokotra ireto fa tokony ho any amin'ny 2 hetsy ariary ny vidiny 1 kilao ho amin'izao fiandohan'ny fotoam-piotazana izao. Hisy ihany koa ny fametrahan'ny ministera ny carte plantaire électronique ho an'ireo tantsaha. Hatomboka any amin'ny faritra Savara ny fanazavana ny fametrahana ny carte plantaire izay hisy poinçon ao anatiny. Ministera miaraka amin'ny olona miaraka amin'ny partenaire namana zany dia nanao carte planteur dia le carte planteur io électronique io iza ao daholo zany mombamomba an'le voly zay nataon'le olona zany hoe momba ny production momba ny commercialisation dia avy amin'ny alalan'iny carte planteur iny no ahafahan'ny ministère koa manatsofoka ny numéro de poinçon zany hoe manome poinçon ministère zany dia iny mba ahafahan'ny mpamboly manao marika ho an'ny vaniany dia araka amin'izay avy eo hoe mandeha aiza le vanina mandeha aiza le vanille zay aloha ny aty amin'ny côté amin'ny ministère. Ary eo koa ny structuration an'le acteur ny filière dia ny fananganana CNV zany hoe conseil national ny vanille zany no hitan'ny ministère mpiara-miombona antoka solution tsara ho an'ny fanatsarana ny tontolon'ny vanille io. Dia amin'izay fotoan'izay afaka manao manatsangana stratégie mikasika ny filière vanille ny équipe rehetrarehetra zany avy aty amin'ny côté public zany. Dia eo koa misy ny carte planteur zay ho vokariny carte planteur électronique io zany ho vokariny vokarintsika zany io dia io no ahafantarantsika le hoe iza no tena professionnel, iza no mpangalatra, iza no tena izy zany hoe tena hoe formel ao anatin'le producteur. Dia ao anatin'io carte io koa ahitanao hoe inona détail amin'ny hoe ahoana ny production ahoana ny commercialisation fa mampiavaka kely an'le carte fotsiny da zay dia misy an'izay poinçon zay ho atomboky ministère amin'ity taona ity zany no fampiasana an'izay dia io poinçon io no ahafahanay mamantatra hoe any ihany dia vanille ity raha ohatra zany misy mangalatra. Ny taona 2024 hatramin'ny taona 2025 mahatratra hatramin'ny 580 isanjato ny vokatra vokarin'ny Madagasikara makana amin'ny firenena efatra toa ny la Frantsa 432 isanjato, États-Unis 20 isanjato, Allemagne 13 isanjato ary Canada 7 isanjato. Isan'ny fanamby lehibe apetraky ny eo anivon'ny ministera ny fambolena sy ny ministera ny varotra ny hanatsarana trano ny kalitaon'ny vokatra avy eto Madagasikara ao anatin'ny vanilla izay. Na ny tantsapam-boly na ny mpandraharaha indrindra fa ny eo anivon'ny ministera samy manana ny andraikitra avokoa eo amin'ny voly fanondrana vanilla ity. Raha ny iray amin'ireo no tsy mahavita ny andraikiny mitanila ny zavamisy. Raul ni tsangana tane anzaka velumo
manana ny fahaiza-manao mahakasika ny CPR-na vanille isika eto Madagasikara. Azo atao tsara nefa ny manatsara ny ezaka raha misy ny finiavana sy ny fiara-miasa ary ny fahavononana hanaova ny rafitra sy ireo fitsipika ifampifehezana. Vahana ny olona amin'ny fandriam-pahalemana, ny faratsy ny lalana, ahafahana mamoaka ny vokatra, ny fanampiana ireo tantsaha amin'ny teknika ampamokarana. Isan'ny mampidi-bola vahiny betsaka ho an'ny Madagasikara ny vokatra vanille. I Madagasikara manana toerana lehibe izay arahany rehetra manaiky amin'ny fisian'ny vokatra mamatsy ny firenena maro. Antenaina fa nitondra fanampahalalana momba ny vokatra vanille ho anao ny fandaharana androany. Ankasitrany ianao naraka izany hatramin'ny farany. Azonao tao tsara mamerina mijery ny fandaharana ao amin'ny tv.cool.mg na maneho ny hevitrao ao amin'anatin'ny page Facebook ny Cool TV. Veloma tompoko.